Ao anatiny iray volana sy tapany ny fanatontosana ny asa fanamboarana ny lalana rehibozaka ezakady lalana raha ny fanambaran'ny solomalala andriamalala vonjy taleparitry ny fanajariana ny tasy ny asa vaventy eto Analamanga tafiditra ao anatin'izany asa izany avokoa ny fanamboarana ireo lakandrano rehetra amin'ny lalana iny na ny eny amin'ny sisin-dalana na ny miletika ny ambany lalana hoy ity tompona andraikitra ity ny lalana iray manontolo mihitsy no asiam-panamboarana raha ny voalazany noho ny efa fasy mba natanteraka amin'ny fotodrafitrasa io Tamin'ny zoma lasa taona no nanomboana tamin'ny fomba ofisialy ny asa saingy somary niato izy noho ny fanamariana ny taomba voasinoa tamin'ny herinandro ity vao tena nanomboka ny asa fanamboarana raha ny voalazan'ny tompona andraikitra. Mbola misy moa ny fiara ny azo ny lalana iny vao maraina andro any talata raha toa ka efa voalaza ny fahatapahany nandritra ny asa fanarenana. Nipoaka ny fihetsiketsehan'ny mpianatra ny sekoly ambony momba ny politeknika ny vondivorona androany talata fidakina ny vatsim-pianarana izy ireo nandritra ny efa-bolana ny anarana sy ny fampiakarana izany vatsim-pianarana izany miaraka amin'ny fanarenana ny toeram-ponenan'ny mpianatra eny amin'ny oniversite no voalaza ho antony hetsika niditra tsehatra ny teo anivon'ny mpitandro filaminana nanaparitaka ny mpanao fihetsiketsehana tamin'ny baomba nandatsan-dranomaso sy nandrava ny vato sakan-dalana nataon'ny mpianatra teny ampovoan'ny arabe zandary efatra sy sivily telo no naratra vokatry ny torabaton'ny mpianatra mpanao fihetsiketsehana araka ny voalazan'ny loharanom-baovao avy eo anivon'ny zandarimaria nisy ny fihaonana teo ampianatra sy ny talen'ny foibeparitra miandraikitra ny asa fianarana eo anivon'ny oniversite n'Antananarivo na ny kroa androany talata ary mbola hitoira pitso alarbi eo anivon'ny ministera izany dinika izany Misy rivotoza andalam-piforonana ao amin'ny faritranomasin'ny lakandrano Mozambika raha mbola andro ratsy mitondra tsiodrivotra 60 kilometatra isan'ora izy amin'izao fotoana izao raha ny fanazavan'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro dia tokony ho feno ny marivo-doza azy ao arinin'ny 30 ora manaraka ka goambe no hiantsona azy ny forona tany Mozambika ity andro ratsy ity ka nivoaka andranomasina ny omaraina tamin'ny 120 ora tany hoany any amin'ny 78 kilometatra mialan'ny morombe ny foibe ny atoandro teo mikisaka mianavaratra atsinanana ny zotrany saingy mety tsy kasika Madagasikara izy raha ny vinavinany ao amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro Voalaza fa mety iodina ianatsimo manomboka raha pitso alarbi ity andro ratsy ity na izany aza nefa dia manara-maso akaiky azy ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro eto Madagasikara